Lafy ny fampianarana kosa rehefa ao anatin'ny famerenana tanteraka amin'ny fifaninanana idirana ho mpiasa mpanjakana eo anivon'ny INF ny mpianatra eo anivon'ny sekoly ABC School eto 67 hektara atsimo. Misokatra ihany koa amin'izao fotoana izao ny fisoratana anarana amin'ny fandraisana ireo mpianatra maniry ny anomana ny fifaninanana andraisana ho mpiandry fonja. Ny antsipirimbavao. Ao anatin'ny fanomanana faraparany ireo mpianatra manaraka fiofanana ao aminy amin'ny fiatrehana ny fifaninanana idiranao mpianatra mpiasam-panjakana eo anivon'ny INFA ho tanterahana ny 20 ka hatramin'ny 20 novambra ho avy izao ny sekoly ABC School amin'izao fotoana izao. Izany hoe izay aloha izany manana ny paikady manokana dia misy an'izany ohatra ny fitretenan'ireny sujet tipe, izany hoe sujet efa misy hatramin'izay ireny. Miainga amin'izay izany a dia manaraka ny fivoaran'ny toetrandro moa izany amin'ny ankapobeny satria mivoatra foana izany a, dia manaraka an'izay koa ireny any amin'ny concours iny izany manaraka an'izay. Efa misokatra kosa ankehitriny ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry ny anaraka fanomanana amin'ny fiatrehana ny fanadinana idirana ho mpiasan'ny fonja. Hitantsika angamba izao mipetraka eny amin'ny tribunaly a sy eny amin'ireo ministera misahana momba n'io fanomanana ny fanadinam-panjakana io efa mivoaka ny avis de concours. Dia araka ny nampanantenaina tamin'ny mponina izany a dia hoe manomana ny concours rehetra izany izay dia anisan'izany io, dia efa misokatra izany izao a ny fanomanana ny fidirana fanadinana idirana ho mpiasan'ny fonja. Raha ho an'ny ABC School manokana izany izao dia manomboka amin'ny asabotsy 15 novambra izao, izany hoe manana 20 eo izany tsika no manana an'ity fanadinam-panjakana anankiray ity. Ny 15 novambra ho avy izao moa ny fidirana ka aharitra 20 ny fanomanana. Nezan'ny sekoly fanaraka ny fandaram-potoananareo kandida ny ora hianarana dia ny alarobiariva sy ny sabotsy tontolo andro izany no ny mamaro amin'izy ireo no mpianatra sy mpiasa. Ny 15 sy 17 janoary avy izao moa ny fantatra fa hanatanterahana izay fifaninanana idirana ho mpianatra ho mpiasa ny fonja izay.